faly manatitra ny araba tombo klasy tombo vavy faly mifankahita sy mifampitafa indray amin'izao ariva ny sabotsy faharoapolo ny volana jona taona roapolo sy roa arivo izao ny fandarana manokana no aranao amin'ity alina ity araka ny efa nampafantarina tao anatin'ny fampalalambavao nandritra ny omaly miazakazaka ny toedra rahampirenena mbola ao anatin'ny ady atao amin'ny fianaky ny valanaretina coronavirus isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao toan'ireo firenena rehetra maneran-tany ihany na eo aza nefa izany dia efa mieritreritra sady ihany koa ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana ny paikady sy ny drafitra hoentina manarina ny toe-karena sy ny sosialin'ny vahoaka izany indrindra no antony nanasanay toe-karena iray ho amin'ny ity fandala manokana ny oalina ity dia tsy iza fa Andriamatoa Ratsety Zanjaka izy dia filohan'ny FMI Malagasy ary toe-karena araka ny efa voalazako teo izy ihany koa dia efa isan'ireo kandida nilatsaka ho fidiana filoham-pirenena tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 miarabanao Andriamatoa filoha tonga soa indray ato anatin'izao fandarana manokana izao ary mankasitraka ny fanasanao ny famalinao ny fanasanay tamin'ity alina ity ya miarabanao Andriamatoa ery miarabany technicien Christian dia miarabany vahoaka malagasy rehetra manaraka an'ity fandarana ity dia sainay sady ianao tsy saraka aminay mandra-patapitra izao fandarana izao Andriamatoa filoha raha ny voalazako teo dia mbola ao anatin'ny adateraka isika amin'izao fotoana izao amin'ny fianaky ny valanaretina coronavirus satria dia mbola hita raha ny taremarika azo avy eny anivon'ny centre de commandement opérationnel misahana fitantanana izany valanaretina izany any vato fa miakatra misy hatrany izay tranga vaovao voamarina izay io ihany koa ny maty dia misy hatrany ihany koa raha ny antotanisa farany moa dia misy 13 amin'izao fotoana izao ireo avana namony ainy vokatra izay valanaretina izay manahoana ny mety hoe fahitanao manokana izay hoe fandrindrana ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus izay mety ho voafehantsika ihany ve izy ity mazava moa ny kabariny filoham-pirenena nandritra ny fandraisam-pitenenany tao amin'ny ainao manjerim-panjakana ny alahady teo fa andalam-pamezana ary voafe izany valanaretina izany raha oharina amin'ireo firenena maro manderan-tany miatrika ny ady amin'izao fotoana izao ya mamela aloha mamanga fahoriana ho an'ireo fianakaviana trampahafatesana tamin'ity coronavirus ity lazana eo amin'ny 13 zany le fianakaviana aloha fa dia mamanga ny fahoriana koa za amin'ireo fianakaviana izay matin'ny paludisme manerana amin'ny Madagasikara ny any atsimo moa tena voadona mafy tamin'ity ary maro ny ankizy tsy azo adino ireo satria ny matin'ny paludisme tsy hoe fifaninanana akory fa ny matin'ny paludisme mety efa zato avoen'ny mihoatra ny matin'ny coronavirus ka tsy azo atao no atao hoe satria coronavirus no malasa dia adino ireo malagasy matin'ny aretina hafa ireo raha ny hevitro aloha momba n'ity fitantanana ny fiedina amin'ny coronavirus ity za dia misy fanontaniana faran'izay tsotra apetrako tsy mila manao polémika politika maro tsika fa zao fotsiny ny fitondrana milaza fa efa misy fanefitra préventif na tsy mandeha io dia efa misy koa ny atao hoe fanasitranana fanafody fanasitranana covid organique sy lasaiko eo misy koa fanafody manasitrana tsy tokony asiana polémika politique ty resaka coronavirus ty tsy tsara zany hoe mety ve sa tsy mety ny fitantanana fa raha za aloha no nitantana hafa ny dondrako azy zany hoe tsy miombokevitra amin'ny fomba fitantanana azy fanontaniana faran'izay tsotra no apetrako amin'ny fitondrana mila valiny ny fitondrana efa miteny fa misy fanafody fanefitra na préventif misy koa fanafody manasitrana na curatif zay efa namety tamin'ny tany afrikanina hafa ireo ka maninona mbola mioboka ny malagasy za tsy mahafantatra tany fa raha tany ivelan'ny tany nisy tany nanana ny fanafody préventif sy curatif tonga dia najanony taonao ihany ny fioboana dika zany hoe azo tsabony any an-trano amin'izay zay olona marary fa maninona mbola asianao miboka le olona hatramin'izay ary tsy voazao nge zany fa io resaka io dia fa iray volana mahery nefa nisy resaka hoe manana préventif sy curatif tsika
de matofolo satria mantsy ny mahakasika an'ireo fanafody ireo raha ny fanazavana hatramin'izay dia misy ireo karazana olona afaka tsaboana sy mandray an'le fanafody ary misy ireo karazana olona tsy mety afaka mandray ny fanafody io toy ny olona diabetika sy manana aretina mitaiza izay ny mety hoe mahatonga an'le fanohizana ny fihiboana mariny zany kanefa za zao mba nividy tavoahangy ray teny amin'ny supermarché zany ohatra tsy tena fanafody zany le izy raha midy any amin'ny supermarché fa tsy dokotera manao prescription vidy fanafody vidy covid-19 tsy misoratra ao mihitsy hoe tsy azo ny diabetika sotroina le covid-19 zay zao de efa adsoina lehibe satria mety mafaty olona fa raha ataontsika hoe reo olona reo no diabetika ny olona manana tension ny olona bevoka sy ny sisa reo olona reo no tokony asana miboka fa ny olona ambon'izay afaka mandeha satria azo manana fanefitra sy manana fanafody fanasitranantsika zay mahatonga amin'ny teny foana hoe raha izay hoe raha efa ela moa no efa niteny tamin'ny anamanjery fa tsy hen'ny fitondrana moa zany tamin'ny volana marsa ny teny aho hoe maninona moa satria efa nanomboka hita ny zareo tany ivelany hoe raha mafana sy maina ny tany tsy de mahery ilay covid-19 fa raha mafana ka somary mandomando de hoe izy ny mahery vaika tamin'izany tsika atao anatin'ny maitany de ny tena hoe maninona raha vela hivoaka ny olona fa tsy confinena manao copier-coller ny zavatra ataony any andafy dia rehefa tonga ny ririnina zay efa tonga amin'izao fotoana zao zay vao manomboka mety hoe manao confinement tsika ny any ange mifanipaka amin'ny atsika zao tamin'ny azo mbola ririnina hivoaka ny ririnina izy mbola printemps tany nahery vaika be le virus fa vao nidina ny hafanana iraha mahita zao feno manifestation any Frantsa mifanitsaka kitro ny olona sy mbola ny teny mbola andrasantsika aloha afaka herinandro raha ohatra misy fiverenan'le coronavirus fa hita eo zay fa ny eto amintsika aloha de zay hoy zay hoe petraka amin'ny fanontaniana manana fanefitra manana fanasitranana maninona no ahiboka ny olona fa tsy avela andeha hiaro ny tenany afaka miasa ara-dalàna eny ary andrimatofolo iverenantsika eo ihany ny tontolo manodidina an'izay valonretina coronavirus zay sy ny fiatrehana ny fiainako avy ny ity firenena ity sy ny vahoaka malagasy fa isan'ny vaovao mitarika mitana ny sain'ny maro ihany koa amin'izao fotoana izao ny mahakasika ireo nosy manodidina raha tsy ahivina dia isan'ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina ny firosony amin'ny fitakiana n'ireo anosy ireo eo ampelantanan'ny Frantsa izay mbola azo lasaina hoe mitazona azy ireo amin'izao fotoana izao vao omaly ny omaly nisy ny hetsika nataon'ny ny atoko politika otrikafo teny amin'ny maso ivon'ny Frantsa teny Ambatomena maneho ny fitakiana n'izay nosy manodidina izay ianareo anisan'ny efa niresaka hatrany ihany koa efa nitaky hatrany ihany koa ny mahakasika an'ireo nosy manodidina ireo asa mety aiza ho aiza inona ny makaiza inona ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny toy an'izay fitakiana izay atao somary mangingina ny fitram-panjakana tatoato zao aloha dia ny teny moa filoham-pirenena alohan'ny 26 juin tsika androany mbola vao fantsika androany 20 juin tsika aloha tsika mbola miandry herinandro aloha vao miteny hoe tafita sa tsy tafita ny fitakinany ny Ile-de-Pars le fitakinako olo amiko tsy de mety loatra le fitenena hoe fitakina satria zavatra takina zany de hoe nosy any la Frantsa no takina iverina Madagasikara tsy ianao Frantsa nge tsy afaka hoe hitenena hoe takina aminy le satria tsy anazy akory fa hoy za hoe fomba fiteny hafa ny tokony ampiasaina ny fipetraky ny Ile-de-Pars dia tiako hazavaina amin'ny malagasy rehetrarehetra tsotra de tsotra ny fipetraky ny raharaha tsy manana zo ary tsy misy lalàna iraisam-pirenena ahafahan'ny Frantsay mitaky ny Ile-de-Pars satria ireo Ile-de-Pars reo tsy misoratra ao anatin'ny lalam-pandroenana Frantsay akory ao anatin'ny lalam-pandroenana Frantsay andininy 270 tsipika 3 misy listre ny collectivité territoriale ao daholy ny
tany rehetra eken'ny frantsay ho frantsa ho anisan'ny la frantsa voatononao a ny Guadeloupe, ny Guyane, ny Martinique, la Réunion, Mayotte, Saint-Barthélemy, Saint-Martin, Saint-Pierre-et-Miquelon, i Wallis et Futuna, ny Polynésie frantsay ao anatin'izay daholo ary ho an'ireo tany tsy misy ponina izay ny îles éparses zany tany tsisy ponina ohatra ireo tany tsisy ponina ao anatin'ny République frantsay dia misy lalàna mamaritra ny fomba hitantanana an'izy ireo lalàna mamaritra ny fitantanana fa tsy lalàna manome zo hoe miteny hoe ianao ny tompony io lalàna io dia natao tamin'ny 6 août 1955 lalàna numéro 55 tsipika 1052 ary io lalàna natao tamin'ny 1955 io dia nanan-kery hatramin'ny 22 février 2007 zany hoe nanan-kery nandritry ny 12 taona inona lazan'io lalàna io io lalàna io dia miteny fa ny île Saint-Paul, île Amsterdam, archipel Crozet, archipel Kerguelen ary ny terre d'Eli no mamorona ny territoire TAAF na terre australe et antarctique française tsy ao anatiny ny îles éparses tsy ao anatiny nandritry ny 12 taona zany nanomboka 1955 hatramin'ny 2007 tsy misoratra ao anatin'ny lalam-panorenana frantsay ny îles éparses fa mbola azo ampiana koa fa na dia novana ary io lalàna tamin'ny 1955 io tamin'ny 2007 dia nanao lalàna vaovao izy dia nampidiriny tao ny îles éparses dia tsy mitombona izany satria manitsakitsaka ny lalam-panorenana frantsay satria ny lalam-panorenana frantsay dia mazava miteny hoe toute autre collectivité territoriale est créée par la loi le cas échéant en lieu et place d'une ou de plusieurs collectivités de la République. Zany hoe tsy maintsy miainga avy amin'ireo tany efa frantsay izy azo ny amboamboarina hoe ty indray no ampiarahako dia manao territoire vaovao izy manao amboa ty indray ampiarahako azo ny atao zao ohatra hoe amin'ny océan Indien misy la Réunion sy Mayotte azo ny atao territoire ray reo anaovany lalàna manokana tsy misy olana fa ny nampidirany any îles éparses ao anatin'le lalàna vaovao dia inconstitutionnel amin'ny lalàna frantsay dia zay natao koa izy hoe efa tany nomeny ONU antsika io tamin'ny résolution 3491 nataon'ny ONU tamin'ny 12 décembre 1979 milaza hoe malagasy ny îles éparses raha tena marina fa nanana lalàna iraisam-pirenena amin'ny frantsay ahafahany manohatra n'iny résolution iny tamin'ny 1979 izy tompoko no tokony efa niteny nitsangana nanohatra dia efa tokony nisy bataille juridique na ady eo amin'ny lalàna iraisam-pirenena fa tsy nisy zany fanangina izy dia io za hoe rehefa mangina ianao ampiarina le phrase en frantsay hoe qui n'aurait pas en consent rehefa tsy mamaly ianao dikan'izay ianao manaiky fa ny tiako ambara farany amin'ity dia zao efa nanome sosikevitra ny teny amin'ny CCI vato za mo nanatrika teny tsy Jean-Jacques Ratsetson na mesosikevitra averiko indray fa ny CCI vato ny olona rehetrarehetra nivory tamin'ny CCI vato mivoaka tamin'ny résolution io na mesosikevitra izy hoe be loatra ny provocation ataon'ny frantsay reny Emmanuel Macron filoham-pirenena frantsay le miteny hoe ici c'est la France makany amin'ny Rouen de Neuf izy mbola nitoy ange io taty aoriana na tsy fantatritsika ary mbola nandefa mpianatra indray izy avao la Réunion nanao voyage d'étude any amin'ny Rouen de Neuf tao anatin'ny tamin'ity taona ity tsy mahafantatra zany kory tsika zany hoe tena manao tompony izy zany izy moa dia efa laza koa anao centre de recherche zany hoe manjakazaka izy zany dia ny tao amin'ny CCI vato ny teny hoe tokony mitovy lenta amin'ny provocation frantsay ny valiny omen'ny malagasy dia tao ny sosikevitra meny tao dia hoe tokony ato aloha ny fisitsika ao amin'ny francophonie mana ny OIF ato satria zay no tonga dia hisy akony eran-tany fa ny fiantsonao ny ambassadeur teto a Madagascar natsony izy tamin'ny resaka îles éparses satria mbola nanao provocation Emmanuel Macron ny fiantsonany iny dia eto ihany no mahafantatra azy fa any avelany tsisy mahafantatra akory natsona le ambassadeur frantsay ary tsy nisy akony iny tsy nisy vokany fa ny fivoahantsika fiatotsika ny participation antsika ao amin'ny OIF no tonga dia misy akony manerana an'izao tontolo zao
averiko eto le sosikevitra satria ny filopirenena ny teny hoe tenerany ty tenerana lany tao amin'ny CCI vato tokony ampiariny de izy ampiaro ary io de tokony amin'ny herinandro ianao miteny be loatra ny provocation frantsay miteny ianao ato aloha fa tsy zay tsy afaka ina moa andray anjara amin'ny francophonie nefa misy tany matady anjanaka anay ao satria fanjanahantany ty fanjanahantany vaovao akoatrany zay sosikevitra naroso teny zay ve Andriamatofolo tsy misy paikady hafa mety hoentina fampiresaka amin'ny resaka ara diplomatika zany satria eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena moa zany zavatra resahana eto tsy misy paikady hafa ve akoatran'izay ahafahana manamora sy manafaingana an'izay le hoe fahafahan'izy ireo mamerina ny nosy manodidina zay itsika nge mila enjana fotsiny efa niala ny terrain diplomatique amin'ny frantsay de tsika mbola andoalika foana andadilady foana ataovy diplomatie efa tsy diplomatie tsony nge nampiasain'ny frantsay ny frantsay dia mampiasa ny lalàn'ny hery ny malagasy kosa manana ny herin'ny lalàna de mbola ianao ve andefitra foana toy izy efa tsy manao diplomatie tsony tsika efa tsy manao diplomatie intsony maninony tsika tsy mampiasa zavatra enjana koa azotsika atao nge zany zoatsika amiteny hoe zay hiala amin'ny francophonie aloha mandrapiraviny ty tantara ty fa zay tsy afaka hijanao anatin'ny francophonie izay mbola manjanaka na mitady hananjanaka ny taninay nametraka ny lalàna zay nambaranao teo fa tsy ara-drariny ary mifanipaka amin'ny lalam-pandrenana frantsay ny frantsay afana mitazona andreo nosy ireo raha ny lalàna farana voaka ny vakinao teo le izy tsika ve tsy afaka mametraka paikady ihany ko manamafy an'izay hoe ananatsika lalàna manamafy an'izay manana parlementaire manana parlement tsika tsy afaka mety misy sosikevitra apetraka avy eo anatin'izay hoy za hoe tsy tokony ilany andro amin'izany tsika satria io lalàna nataony io nge tsy manan-kery eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tsy manan-kery io tsy manana lalàna iraisam-pirenena afaka hiaro azy ny frantsay miteny hoe anazy io Île Éparses io ary ny lalam-pandrenany ara dia mazava tsara manaiky miteny fa tsy ao anatin'ny la Frantsa ny Île Éparses zay fotsiny tokony zay ny arahana fotsiny ny résolution ny ONU raha azo atao satria mbola ivory ny ONU amin'ny volana septembre dia averiny eny mangataka amin'ny Frantsa zay hitoy ny fampiresahana amerenany amin'ny Île Éparses amin'ny Madagasikara fa any Madagasikara ny Île Éparses tsy misy nge olona afaka anapaka momba ny Île Éparses na ny ONU ara raha ataontsika ohatra hoe ny frantsay zao andeha ho any amin'ny ONU dia angataka hoe ataony anokatra centre de recherche zay ny amin'ny Île Éparses tsy eto zany satria nahoana tonga de teny ny ONU tany maleo teny io tsy anjaran'ny ONU mihitsy manapaka an'izany hoe afaka nareo manao centre de recherche eny amin'ny Île Éparses ohatra zany satria raha mila manao an'izay frantsay tokony niera taty amintsika izy fa izy nge tsy niera akory ny azy tonga de alefa ny vavany de izy mangina loatra le malagasy tena marina ve Andriamatofolo fa tena mangataka ary mitaky ny Île Éparses ianao mitaky ny famerenana ny Île Éparses ho an'ny Madagasikara ianao fa tsy eny mihitsy le valiny avelatsika eo ny mahakasika an'izay resaka nosy manodidin'izay andrasantsika ny mety ho ankony sy ny toyany ady mety ho atao apetraky ny fitondram-panjakana iverina amin'ny resaka valin'entina coronavirus sy ny fahavoazana aterany ho an'ny sosialy sy ny toe-karem-pirenena isika Andriamatofolo nandritra ny valan-dresaka nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny alahady eo dia misy ny paikady apetraka toy ny plan multisectoriel de relance sy ny plan Marshall hoentina hiatrehana an'izay fanarenam-pirenena izay manahoana ny mety hoe fahitanao manokana mampahitoe-karenanao an'izay paikady aroson'ny fitondram-panjakana zay le filazana hoe plan Marshall aloha de somary mampime ihany io plan Marshall io indray mandeha nampiasainy io fomba fiteny io dia tamin'ny nanarenana ny Allemagne tao renan'ny ady lehibe faharoa ny antony de tsotra potika tanteraka ny Allemagne potiky ny bombardement be de be ny tanàna tao Allemagne tsy nisy na trano ray raha nitsangana tsony fa tena potiky ny bombardement izy
dia natao io resaka plan Marshall io fa io plan Marshall io amina milliard PDB milliard de dollars ampouliny PDB no nampiasaina tamin'io karaha tiatsika foana ny ampiasa hoe plan Marshall eto Madagasikara dia io za hoe plan Marshall eto Madagasikara zany dia tokony vola be amina milliard de dollars io atokana sy entina anarenana ny tany sy ny toe-karena rava sy potiky ny fahantrana fa tsisy idirany coronavirus talohan'ny coronavirus ange voatra zany ny nisy nazo malagasy fa ny mafimafy kely fotsiny kokoa zany hoe raha iverina amin'ny teo aloha tsika dia mbola miverina mantra ihany tamin'ny république faharoa ny amiral Didier Ratsiraka na ny flou Didier Ratsiraka nanao natsona hoe investissement à outrance nitrosy izy ary nampiasa milliard de dollars maro be mihitsy izy niala teo amin'ny fitondrana 5 milliards de dollars nitrosana velany teo izy miady varitra hoe 3 milliards fa tsy any antsony tsy any ny resaka fa nampiasa milliards de dollars maromaro izy nanangana orinasa anjatony izy ireny Zerena na Kobama Mamsou ny Lalaso sy rehetrarehetra tsy voatanisy eto amanjatony maromaro nanamboatra lalana izy ny fidianana ny afaka ny videtana PDB izy tototry ny Fibata Madagasikara Fibata izy Tananarivo Fima izy tany Mahajanga sy ny sisa afaka mividy tracteur PDB izy fa tsy ny teny mihitsy izy plan Marshall izao ny fitondrana 1043 milliards d'ariary fa manina moa tsy atao dollars rehefa atao 1043 atao amin'ny ariary ange izy dia ohatrany hoe vola be fa ny 1043 milliards d'ariary dia aloha tenenina eto fa 270 millions de dollars fotsiny ampita io amin'ny nataony Didier Ratsiraka ny flou Didier Ratsiraka amina milliard de dollars no nampiasainy tsy niteny zay plan Marshall ny atsika ty 270 millions de dollars monja dia lazaina fa plan Marshall tsy plan Marshall io tompoko tsy plan Marshall io amiko tsy plan Marshall le izy misy ny plan multisectoriel de relance manahoana ndraiky kosa ny fahitanao an'izay le hoe draft napaikady apetraky ny fitondrana zay le raha nieno ny tenin'ny filoham-pirenena tamin'ny Aina Manjery tao amin'ny TV mamoa tamin'ny izy niresaka an'io plan Marshall sy plan de relance io dia za dia niteny fa tsy plan de relance avelively reny no lazain'ny président reny ny zavatra nataony dia nitanisa fotsiny ny asa vaventy ho tanterahany lanao lalana vaovao izy nanamboatra lalana simba anao sekoly vaovao izy sekoly eo amin'ny arivo lakilasy eo anao hôpitaly manara-penitra vaovao izy zany rehetrarehetra zany ange asa nandavanandro na mpitondra firenena tsy plan de relance zany raha andavanandro andraikitry ny fanjakana ny mpitondram-panjakana amin'ny tany anankiray zany ny atao hoe plan de relance dia averiko eto plan de relance tsotra jerevantsika ny anivelany ny plan de relance dia miainga amin'ny fanjifan'ny mponina any ivelany zao tsika dia ahoana ny iverenan'ny olona hividy tomobile hividy télévision hividy fanaka hiverina hividy sakafo eny amin'ny grande surface hividy akanjo hisakafo eny amin'ny restaurant andeha hanao tourisme na hanao vacances ao Frantsa zany no mampiodina ny toe-karena anankiray ahoana ny iverenan'ny olona anjifa amin'ny lafi-piainana rehetra zany angeto amintsika tsy misy rehefa vita io coronavirus dia iverina ohatrany talohantsika amin'ny fahantrana dia hitady ny sakafo hohanina androany ny malagasy ny akamarony zay ny zavatra misy zao izy tsy afaka mitady an'le izy dia iverina fotsiny tsika amin'le hoe hitady androany sakafoko androany zay ny famoronana ny fametrahana an'ireo karazana tetikasy ireo raha ny fantatra Andray Matofilo toy ny fananganana sekoly ny fananganana hôpitaly fanamboarana lalana ankoatra ny madrafitrasa mpampandrosoana azy ho an'ny firenena maro ihany koa ireo olona na karazana orinasa hiasa ao anatin'izany orinasa izany zany hoe isan'ny famoronana asa zany io afaka miteraka fanjifana ho ana olona maro mariny zany fa raha ohatra ka asa tsy zarizary
manitsaka ny andininy fasivy amby roapolo lalam-pandrenana zay miteny hoe manana zony tsiraray andray karama mahavelo mpandemanjanaka sy maharo zo fototry ny maolona raha vao manitsaketsaka an'io andininy fasivy amby roapolo lalam-pandrenana io dia tsy vahaolana satria tsy mpanjifa ara-dalàna le olona fa zara fa velona fotsiny ka rehefa ny tena marina nge dia rehefa tsy misy fahefam-vidy le malagasy tsy misy toe-karena iodiny eto zay aloha no zavatra tsy azo laviny zay ka ny zavatra ilaina zany dia asa maharitra ahafahana mamelona vady aman-janaka ahafahana mitsabo tena ahafahana mandefa ny ankizy mandeha mianatra zany no ilaina eto Madagasikara aiza arinona ny pakady an'ny OM momba an'izay tsy misy fahantrana foana anao teo excuse eto tsy lahatra nge fahantrany fa rafitra apetraky ny fitondrana no mampahatra meko ohatra ray fotsiny nareo ny SMIC 200 000 ariary na 1 million de francs 52 euros nge zay ny seuil de pauvreté 52 dollars azafady ny seuil de pauvreté 60 dollars ambany tampahantrana ambany seuil de pauvreté ny SMIC ny rafitra SMIC rafitra apetraka ny fanjakana zay natoko hoe ny fanjakana ihany no mametraka rafitra mampahatra amin'ny malagasy tsy tokony izy karama latsaky ny seuil de pauvreté eto fa zavatra izy koa dia hoe rehefa vita reo asa vaventy reo anamboatra lalana ary anamboatra sekoly rehefa vita ny sekoly hoaiza le olona miverina chômeur andray zay ataoko hoe tsy plan de relance zany ny plan de relance dia zavatra maharitra mitohy tsakjanona dia mahafaka ny olona mivelo tena samy rery fantatra fa anokana vola mitentina 700 tapitrisa dolara ny fitondram-panjakana anoanana ny sehatra tsy miankina zava-dehibe ihany koa zay eo amin'ny fanarenana ny toe-karem-pirenena ny fahitanao azy ya 40 millions de dollars lazaina fa vola be fa manina tsy lazaina amin'ny ariary koa ohatra n'le plan Marshall 150 milliards ariary eo zay 40 millions de dollars zany vola fampiasana orinasa iray PME any ivelany amin'izany misy amanetsiny ange PME fa tsy ray vola ampiasaina PME ray zay tsy makaisa dia averiko indray fa ny investissement outrance nataony amiral Ratsiraka zay niteraka an'le nataontsika hoe éléphant fotsy na éléphant blanc inona ny dikan'izay moa nampiasa vola be dia be izy ny verina fa hitondra zavatra goavana éléphant zany ny biby hoe ngeza be natao ohatra kanjo no neva aveo namotsitra daholo izy nandamoka dia natao hoe éléphant blanc satria tsy misy zany éléphant blanc zany karaha ohatra ka ty 40 millions de dollars ty no entina hoe anampiana ny mpandrara tsy hiteraka éléphant ntsony io fa voalavo no hoateraka io araky ny fiteny frantsay moa hoe une montagne qui accouche d'une souris dia le voalavo moa tsy mitondra anaiza anaiza dia voalavo fotsy zany no hoateraka io plan de relance io raha ny fahitana ny fanazavana hoentinao andray matofoloha tahaka ny hoe tsy misy fahafampo anao amin'ny maha-toe-karenanao zany ve ilay paikady sy drafitra hoentiny fitondram-panjakana ho fanarenana n'izao fahavoazana sy fahantrana izay mianjady amin'ny firenena izao mety manana sosikevitra ve ary ianao na vahaolana aroso ahafahana mifanometanana ao anatin'izay le hoe aiza no hitondrana an'ity firenena ity ny vahaolana nge misy efa verimperiko eto foana ny vahaolana tsy maintsy ny fanafoanana ny midy aloha fiverenana ny amin'ny tabola tsy miovaova ary ny fampiakarana 100% na 200% ny sandam-bola malagasy raha vao zay no atao dia lasa misy dikany ilay SMIC lazaintsika fa 1 million de francs zay tsy mila fanampiana vany velany manao an'izay tsy mila vola mivoaka amin'ny kitapom-bola mpanjakana manao an'izay dito mpanjakana fotsiny nanaovana an'izay dia ahoana moa zany hoe lasa misy dikany ny karama 1 million de francs na ny SMIC fa nanao calcul vetivety za dia raisitsika ohatra ny trano amin'izay fotoan'izay satria midina any amin'ny apa-efa ny vidim-piainana ny trano misy paikady atao 150 000 francs olona mandray SMIC
mahazo trano vaovao azo nipetrahana. Mbola misy ambiny 850 000 zay. Ny vary ray gony mety azahoana eo amin'ny 100 000 francs eo, mbola misy 750 000 francs ny SMIC. Ny jirama raha mandoa 200 000 zao midina apahefany 50 000 ary misy ara mety latsaky zay de mety apahefany zay koa izy fa raha izy koe 200 000 no alohan zao idina 50 000 mbola misy 700 000 zay ny karaman'le SMIC. Ny fitaterana boriborika eo amin'ny 100 000 eo olona efatra, mbola misy 600 000 francs eo am-pelatanan'le olona. Ny menaka ray litre 7 500 am'izay fotoana zay fa tsy 30 000 tsony, mbola misy 592 500 ny am-pelatanany. Ny siramamy ray kilao 3 500 francs, mbola misy 589 000 francs eny an-tanany. Ny sira ray kilao 1000 francs, mbola misy 588 000 francs eny an-tanany. Zay le pitso efa hidina pitso tsika zay. Fa ny dikan'izay de mba afaka hividy zavatra hafa no ireo zavatra ilaina sy fihinany isan'andro le olona, afaka mety manomboka afaka mividy hena na SMIC ary, afaka mividy voankazo, afaka mividy ronono sy ny zavatra vita amin'ny ronono. Rehefa mahazo fa efa mividy malagasy ka misy ambimbava, tsy maintsy misy ambimbava aloha le karama, zay vao afaka mihodina ny toe-karena. Zay tsika vao afaka miteny hoe misy toe-karena eto Madagasikara. Iforona be dia be ny asa amin'izay fotoana zay, ary ny asa no hitady olona fa tsy ny olona no mitady asa. Ka zay mahatonga foana hoe tsy tokony hisy ady hevitra akory eto amintsika raha tena misy ny atao économiste am'le resaka hoe ny tolotra aveo isany tsinady. Fa rehefa miteny fotsiny ianao hoe 2.9 malagasy miaina ambany tahampahatrana, zany hoe latsaky ny $60 isam-bolana. Tsy tafiditra ao nge le $60 isam-bolana moa eo amin'ny $2 isan'andro. Fa raha vao mandray $2 faingo ray nge zany le olona de tsy tafiditra anatin'le izy, nefa mbola be dia be ny tratran'izay. Raha mandray $3 izy tsy tafiditra anatin'le ambany tahampahatrana, nefa mahatraka zany olona miaina amin'ny $3 isan'andro zany. Ka hoy za hoe raha mbola zay rafitra zay tsy miova, io tsy resaka olona io fa resaka rafitra. Raha vao tsy ny rafitra arabola aloha mamerina ny fiandrianam-pirenena ny vola aty amintsika. Tsika zao ho avy ny 80 taona ny fahaleovan-tena de mime fotsiny manina tsy azontsika koa ny fahaleovan-tena amin'ny vola. Manina ny volantsika mbola mila mindrana dollar tsika ny velany hividianana an'le volantsika eo anivon'ny midy. Manina tsika mbola miteny foana hoe ny budget malagasy hatrany amin'ny indraindray nisy fotoana hatrany amin'ny 20% ny budget malagasy fanampiana avany velany, nefa io ariary. Ny karama aloha ariary, ny entana vidiana ariary. Hoy za rehefa tsy mbola miveriny io io rafitry ny vola io tsy tafavoaka Madagasikara. Manamarika ny fiainam-pirenena ihany koa amin'izao fotoana izao Andriamatoa Filohany mahakasika ny fitotonganana lava mianjady amin'ny vola ariary. Inona marina ny tena antony mahatonga an'izy io satria mampikaikaiky ny vahoaka malagasy efa tsy manana fahefa-mividy ny ariary midina zay mety isan'ny apaikatra ny vidim-piainana. Io ariary io nge rehefa ataonao hoe tolotra sy tinady no mifehy azy. Ny toe-karentsika en déficit structurel, zany hoe mitongilana any amin'ny tsy ampy foana ny devise miditra raha mihoatra amin'ny vola miditra. Mety misy fotoana izy mba mihoatra kely, misy fotoana izy tsy ampy kely, fa rehefa atao ny bilan any amin'ny farany tsy ampy foana ny devise miditra mihoatra ny devise mivoaka. Io de resaka be koa io, fa zay tindry zareo atao lolofina ny vola malagasy tamin'ny andron'ny amiral Ratsiraka. Rehefa niteny izy hoe niakatra any amin'ny 5 milliards de dollars ny posana velany, zany mihoatra an'izay nge zany ny vola indraminy. Fa izy niala teo amin'ny fitondrana mbola nisy tavela 5 milliards de dollars. Fa rehefa miditra ve ireo milliards de dollars eo tsy tokony mba niakatra be ny santam-bola malagasy fa tsy isy an'izany teto. Tamin'ny andron'ny Didier Ratsiraka koa moa taux de change fixe tsika ka décret any no nafahana no nafahana nampiakatra na nampidina sandam-bola. Fa raha raisina raha ny teo amin'ny fotoana 1994 nakaty hatramin'ny 2009 teo amin'ny 7 milliards de dollars tao ny volan'ny ramitsika. Maninona tsy nisy fotoana hoe niakatra be ny sandam-bola satria nisy fanampiana be tonga avany velany sa tsy tafiditra anatiny reny. Zay natao hoe tsy hitako zay komantena an'io fa hoy za hoe mila foanana ny midy miverina mitabola tsy miovaovitsika de akarina 200 ny sandam-bola de zay ny ampiakatra ny toe-karena, zay na ampiainan'ny malagasy, zay no andrasan'ny malagasy. Raha tena mamy amin'ny filoham-pirenena ny ain'ny malagasy tokony ataony io. Fa rehefa tsy ataony arangeo tsy maninona fa meo
vaolana raha mitovy manana fietraika mitovy amin'io a mampidina ny vidim-piainana any amin'ny ampahefany dia maharitra io fa tsy miakatra tsony le vidim-piainana an'izay ianao de ataovy a fa tonga de mangina ara-pitso tsy miteny tsony efa ela no ny tabatabanao sy ny tondranao an'izay sosikevitra zay ateto amin'ny firenena ary isany antony natonga anao ho candidat filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 raha tsy diso inona no mety hevenao hoe antony nambadika mahatonga an'izay mety tena misy lafiratsiny tokoa ve izy io sa hoe tsy fiainona fotsiny tsotro zao io de zao izy hoe safidy a ny rafitry ny vola na ianao hiditra amin'ny flottement io a na ianao hiditra amin'ny système de taux de change fixe safidy io tsy misy an'izany efa niainantsika tetanga io tamin'ny andron'ny deuxième république mandrapatonga ny tomboan'ny fitondran'ny tompokla Safy Albert fa zao ny olona afaka miteny hoe tamin'izany ary efa mikaikaika ny malagasy fa mbola afaka miteny ny olona hoe mbola mafy kokoa no tamin'izany no mahazo antsika amin'izao satria tamin'ny flou Didier Ratsiraka niala tao fitondrana vao 500% fotsiny ny dévaluation volantsika na tonga ndreny 10 août 1991 reny 500% efa tsy letran'ny olona zao izy efa 6000% mahery zany hoe vao maika ny ratsy ny fiainatsika rehefa dinihana nge ny ratsy foana ny fiainatsika ho ratsika io nasorona teo amin'ny fitondrana tamin'ny 10 août taorianandreny 10 août 91 reny ny flou Didier Ratsiraka niditra Safy Albert napiditra amin'ny flottement Didier Ratsiraka niala teo 500% d'évaluation niakatra tany amin'ny 3500 ny 1 euro lasa 3000 ny 1 euro niakatra teo tompokla Safy Albert de niteny daholo tsika hoe fomba fiteny tamin'ny zany fotoan'izany hoe tamin'ny andro Ratsiraka tsika nihinana ny maloto tsika zao na ny maloto io ara tsy misy tsony hoanina zany ny tenin'ny olona teto tamin'ny fitondrany tompokla Safy Albert de niala tompokla Safy Albert niverina Didier Ratsiraka le 1 euro 3000 francs niakatra 6000 francs tamin'ny andron'ny Safy Albert zay nilazaina fa ny maloto hoantsika raha tsisy tsony mbola tsara kokoa noho ny tamin'ny flou Didier Ratsiraka miverina fandrony nasorona ray Didier Ratsiraka tonga ravalomanana le euro 1 euro 6000 francs lasa 12000 francs tanatin'ny fotoana fohy de niteny daholo ndray hoe le tamin'le teo aloha mbola tsara no zao mazava ho azy le fianany santam-bola foana io niala Andriamatoa Marc Ravalomanana niditra Era Jonary Mampianina le 12000 francs niakatra 14000 15000 ndray ny ndrasy niakatra ny tetezamita Andriamatoa Andro Rajoelina ny refloan'ny Asaté le 12000 niakatra 14 15000 de niteny daholo hoe tamin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana teo aloha mbola tsara kokoa vita ny tetezamita niakatra ny flou Era Jonary Mampianina nikaikaiky daholo teto tsy nisy tsy nitabataba teto nanaovana radio miara-manontra teto niakatra tany amin'ny 17000 18000 ny 1 euro de nilaza daholo tamin'ny tetezamita raha mbola tsara kokoa niala zao i flou Era Jonary Mampianina verina ndray Andriamatoa Andro Rajoelina de miteny daholo ndray tamin'ny androny Era Jonary Mampianina mbola tsara kokoa zange tamin'ireny efa niteny tamin'ny anamanjery raha tsy miova ho io rafitry ny volo io tsika rehetra mitarainy zao mbola hiteny io tsara kokoa noho zay ho avy eo fa niteneniko mihitsy tamin'izany hoe na Jean-Jacques Ratiersan raha nilasa filoham-pirenena amin'ny 2018 ka tsy ovany io rafitry io de hiteny daholo tsika hoe tamin'ny androny flou Era Jonary Mampianina mbola tsara kokoa zany no mitranga amin'izao fotoan'izao fa na ho asorinareo ary ny flou Andro Rajoelina ka mbola mito io flottement io de hiteny daholo tsika nizaniza tonga eo na Jean-Jacques Ratiersan no solona alona azy hiteny daholo ndray tsika tamin'ny androny Andro Rajoelina mbola tsara zany hoe miratsy foana raha vao tsy miova rafitry ny volo io tsy misy vahaolana eto Madagasikara fa miteny foana averiko raha manana vahaolana hafa ny fitondrana ampiasao raha le vahaolana fa maty le vahoaka io resaka ny efa maty io nge tena maty milefina fa tsy le hoe akizy le hoe matyko ianao tsy antsony tsika zao efa maty le vahoaka isan'ny nambanao tamin'ny fanazavana noentinao teo moa no mahakasika an'ilay fanafoanana ny amidy sy ny fampiakarana ny sandam-bola malagasy
fanazavana hoentina ohatra ihany koa ny hoe famoisin'ny famoronana asa aterak'izay le hoe fametrahana fanovana rafitra zay ao anatin'ilay paikady apetraky ny fitondram-panjakana ao anatin'ilay tetikasa goavana izay apetraky ny fitondram-panjakana ny famoronana sekoly famoronana hôpitaly tsy isany mety iteraka an'izay fampandrosoana zay ve ny fampananana asa hoentiny reo fananganana hôpitaly sy ny fananganana sekoly reo efa notenenina teo zay fa ozy hoe raha karama tsy zarizary tsy mahavelo bady aman-janaka tsy maharo ny zo fototry ny maolona tsy afana mitsapo tena tsy afana mandefa ny ankizy ny ampiasana raha zay le karama tsy misy toe-karena hiakatra eto nanao sekoly vaovao ary ianao averiko indraingy andraikitry ny fanjakana ny manokatra fianarana ary manome fampianarana tsy adoavam-bola ho an'ny rehetra tsy maintsy mianatra ny ankizy tokony hianatra ao amin'ny fanabeazana fototra zany zao notenen'ny ny lalam-pandrenana inona zavatra misy eto zavatra misy eto nge de zava-doza lazaina fa eo amin'ny enina tapitrisa eo ny mpianatra eto Madagasikara eo amin'ny 4,200,000 eo ny fanabeazana fototra 1,500,000 ny collège eo amin'ny 300,000 monja sisa ny lycée io dia navoakan'ny ministre ny fampianarana tamin'ny andron'ny Andriamatoa Rajaonary Mampianina ray hetsy fotsiny anefa nisan'ny mpampianatra dia misy lakilasy mihoatra ny 100 zany ve fampianarana eto Madagasikara mbola andoavam-bola ny fampianarana mbola misy nge francs na dia ohatra ara nanao recrutement na 4,000 francs mara ny fitondrana fa reto misy zavatra tiako ampahafantarina ny malagasy nisy enquête nataon'ny Banque mondiale momba ny prestation de service en éducation io enquête natao tamin'ny 2016 zany efa taona lasa zay 97% ny ankizy latsaky ny 10 taona ozy tsy mahay manoratra tsy mahay mamaky teny ary nioraka mihitsy le mpitondra tenin'ny Banque mondiale la nyteny hoe raha 97% ny ankizy latsaky ny 10 taona tsy mahay manoratra tsy mahay mamaky teny mba hoentinareo aiza i Madagasikara dia averiko any amin'ny fitondrana ny fanontaniana fa lasa mitaiza dalo tsika tompo lasa dalo daholo reo ankizy reo efa tsy mandeha mianatra fa rehefa raisina indray kosa reo ankizy reo zao efa 7 taona fa raisina indray kosa ny niveau an'ny reo ankizy mba mianatra dia tia nisy enquête natao tamin'ny PASEC na programme d'analyse du système d'éducation nationale mampita izy ny taona 7,7 sy ny taona 5,10 zany hoe misy elalelana 17 taona tamin'ny taona 1998 ozy 41% ny classe de 7e dia navita namaky ny niveau 5e fa ny taona 5,10 na 2015 7% isanjato ny sisa no mahavita izany ny taona 98 izy 57% ny classe de 5e nanana niveau classe de 5e eo amin'ny 40% zany tsy niveau taona 2015 izy 21% ny ankizy classe de 5e sisa no manana niveau classe de 5e ny 80% zany tsy manana niveau classe de 5e zay taona elalena 1998 2015 fa raha mbola anao zao itsika ny fitsapana manaraka dia ohatsika fa tsy 21% tsony no niveau classe de 5e fa mety any amin'ny 10% sisa hoe tsikaiza i Madagasikara fanamboarana la classe vaovao ve zay tsy maintsy atao no vaolana fa io tsy resakareo fondation tsony fa efa loa le fondation efa loa raha misy fondation loa eo ka hoasorinao le trano dia averinao amin'le fondation tsy mandeha io fa vao maika miotsatra mila manao reconstruction tsika mitady tany marina dia tsika manorina zavatra vaovao hafa mihitsy fa tsy lasa tsony ty fa inona mahatonga n'io fampianarana tsy mandeha io ny olona tokony hampianatra tsy mandeha mampianatra tsony raha mahita zavatra hafa izy azahoany vola bebe kokoa dia inona zany zavatra hita amin'izao fotoana zao taremarika momba ny mpampianatra 20 isanjatony raha raisitsika hoe raha hetsy ny mpampianatra eo amin'ny 20,000 eo zany tsy nahavita nanao soustraction à 2 chiffres ohatra 79 moins 54 tsy vitany 20,000 mpampianatra tsy mahay manao soustraction à 2 chiffres fa mbola loza no zay
55% zany hoe 55 000 am'le mpampianatra 100 000 tsy nahinanao addition na fanampiana rehefa misy décimal na misy faingo ohatra 0 aotra faingo 770 ampiana aotra faingo 420 tsy vitany 10 isanjato mpampianatra 55 000 mpampianatra tsy mahavita manao addition à deux chiffres rehefa misy décimal de tena fora faran'zay loza iray ao anatin'ny arivo izy izany hoe zato am'le mpampianatra raha etsy raha isaky ny arivo ihany zato amin'ny mpampianatra raha etsy no nahazo 20 isanjato ny mihoatra tamin'ny testa frantsay sy matematika rehefa apetraka zay zavatra rehetrarehetra tsy Jean-Jacques Ratsetsan mamorona azy fa ny Banque mondiale dia fanaovana la classe vaovao veny lahara-pahamenana mirecruter fram 4 veny lahara-pahamenana za miteny etsia de mivaolana anatin'izay de tsotra mila fantinina tsara ny olona tokony ampianatra fa tsy vitan'izay mila mazoto koa le olona ampianatra zao tsy mazoto ny olona ampianatra sy kely loatra ny vola azo amin'ny fampianarana de ny vaolana zany voalohany de averiko foana miverina foana tsika foanana midy miverina mitabola tsy miovaova akarina 200 isanjato ny santam-bola dia lasa misy dikany am'izay ny karamana mpampianatra za miteny hoe tokony eo amin'ny 2 millions farafahakeliny 2 millions zany tsy betsaka roa avoen'ny SMIC fotsiny zany tokony zay 2 millions zay no karama mpampianatra farany ambany rehefa raisitsika rehefa foana ny midy de andray ohatra andray ahako karama 2 millions ny trano tsy ataoko 100 000 andray fa 500 000 satria mba olona avoavoleta noho ny SMIC le olona afaka vidy olona vidy trano na 500 000 raha trano na 100 000 izy azony atao fa raha 2 millions anasorana trano 500 000 francs isam-bolana mbola misy 1 million 500 000 ny vary tsy miova na vidin'ny SMIC io na vidin'ny mpampianatra 100 000 francs gony mbola misy 1 million 400 000 ny jirama 100 000 kotiako any am 400 000 francs ny jirony mpampianatra ambonimboniny fanjofan'ny SMIC 100 000 francs mbola misy 1 million 300 000 fitaterana eo amin'ny 100 000 mitovy ny fitaterana mbola misy 1 million 200 000 zay ny menaka tsy mitovy ray litre 7500 francs mbola misy 1 million 192 500 ny ampelantanan'le olona miala ny siramamy ray kilao 3500 francs mbola misy 1 million 189 000 any am'le olona ny sira ray kilao 1000 francs mbola misy 1 million 180 000 francs eny ampelantanan'le olona hitanareo am'izay fa misy abom-bava eo fa ro 1 million 180 000 ny vidy mipepeny fa mila miany amin'ny paefany mianany amin'ny ampaefany avy vidianana zavatra PDB otrikaina PDB mbola misy abom-bava izy mety afaka mandeha vacances izy zany no mampiodina ny toe-karena de azafady somary mariako eto fa ny ray beko ny teraka zay mbola hitako velona instituteur na vita trano roa tao Patsakana tsy nitrosa tamin'ny banky izy fa ny karamany no nangoniny na ny iliny na vita trano roa ngezabe izy ao Patsakana trano razana ndray trano misy étage roa ny anankiray zany no tokony miverina mpampianatra instituteur izy zany no tokony miverina fa raha voatsy zay no miverina tsy misy toe-karena zany azonao relancer eto Madagasikara fa zavatra revirevi fotsiny zany revingatra iverenao kely makasika n'ilay vola fanampiana tantsoroka ho an'ny siatra tsy miankina zay mitentina 70 tapitrisa dolara izay nampanentenain'ny filoha isan'ny menomenona sy mianjadin'ny fahasahiranana tanteraka amin'izao fotoana izao ny siatry ny fandrarana eo amin'izay hoe fandrarana amin'ny siatra tsy miankina izay nokianao teo moa hoe kely loatra raha izay hoe 70 tapitrisa dolara zay ny vahaolana mety ho arosonao ary satria ianao ihany koa anisan'ny ao anatin'ilay le paikady hoentinao ny hoe mila famoronana asa mila avelatra ny fandrarana sy ny siatra tsy miankina inona ary mety hoe vahaolana mety mifandraiky amin'izay le hoe sosikevitra zay raha tena te hanampy ny orinasa eto Madagasikara sy ny industriel eto Madagasikara voalohany omeo fahefahany vidy aloha ny malagasy ahafahany mividy ny entana vokarin'ny orinasa fa ny olona ny orinasa teto na ny industriel talohan'ny coronavirus ange mamaky gazety efa miteny foana ny industriel miteny hoe problema tsisy mpividy ny entana
tsy vaola raha me fahifavidin'ny malagasy ianao tsy vaolana ny fampiakarana karama satria tsy ho azo akarina daholo ny karama rehetra eto Madagasikara ary raha vao miakatra ny karama dia miakatra ny vidim-piainana dia neo aniny eo ny fiakaran'ny vidim-piainana raha mbola mahery noho ny fiakaran'ny karama tsy injany ny vaolana fa averiko foana hoe tsy misy afa-tsy ny fampiakarana roanjato isanjato ny sandam-bola malagasy izay mampidina ny vidim-piainana any amin'ny ampahefany no ahafahana manome fahifahividin'ny malagasy io tsy mila fanampiana vanivelana averiko foana tsy mila vola mivoaka ny kitapo-bolam-panjakana fa décret fotsiny manafoana ny décret nametraka ny midy tamin'ny 4 dia décret no miteny hoe akarina roanjato isanjato ny sandam-bola malagasy io ange dia efa navitana résolution tamin'ny tetezamita izany araka ny asa tamin'ny CST ity le résolution ty 20 isanjato ny CST nanao siniany ty tsy nisy parti politika ty ato tsy nisy antoko politika tsy nisy solotenany nanao sini tato fa na ny mapara raha tamin'izany ry Naivo Raolidina ry Hermanina Razafimeva ato anatiny Andriamatoa Roland Ratsiraka nanao sini tato raha Betsaroana Sylvain nanao sini indroa mihitsy ny azy tany am-pendohany izy nanao sini dia tary amin'ny listre ny mpanao sini izy mbola nanao sini ity ny rahako ny asa tamin'ny CST ity any malagasy satria fitondram-panjakana malagasy nanao azy za tsy afeniny ity fa no ataoko ara dia ho ateriko eny amin'ny anteny miram-pirenena izy ity ho ateriko any amin'ny Andriamatoa Naivo Raolidina sy Roland Ratsiraka izay mbola député amin'izao fotoana izao omena le version tamin'izany tsy nikitiany ity tinga efa niasany niaraka tamin'ny CST sy ny CT dia ny zava-dehibe amin'ity dia hoe foanana ny mety dia akarina ny sandam-bola malagasy raha efa ity no atao ka raha mila fanampitanana satria fanaovana an'ity rehefa vita nge zay tsy hoe zay dia vita rehefa atao ty mivoaka ny décret androany ny epitso midina amin'ny ampahefa ny vidim-piainana fa avy eo misy fepetra be dehibe tokony ho raisina ohatra ny banky raha manana 4 milliards izy androany 1 euro raha pitso 4 milliards io lasa 4 euro mila fepetra manokana raisina amin'izay fotoana zay satria nanao profit exceptionnel izy tamin'le révaluation ny vola dia misy fepetra exceptionnel mila raisina momba azy toraka izany koa ny compagnie pétrolière raha androany izy mivarotra lasantsy 4 milliards ny litre le 4 milliards eny am-pelatany lasa 4 euro rehefa moka izy zany tsy 1 euro tsony navoaka fa 4 euro diso zany le fitenenana fa tsy anaiky an'io ny vahiny fa hoe izy dia ho faty antoka tsy misy maty antoka rehefa atao io io fepetra io ka averiko indray raha ohatra tianao ampiana ny mpandraraha eto Madagasikara moefa efa mividiny malagasy dia avy eo ampy eo ireo orinasy ireo ampiakatra amin'ny famokarany mila dolara amin'izay fotoana zay hividianany équipement machine any velany ohatra raisiko ny rano amin'ny tavoahangy misy mpandraraha malagasy eto manao ny volinika raha afaka mividy tavoahangy ray isan'andro ny malagasy tsirairay ataontsika ny amin'ny 25 millions ataontsika 20 millions afaka mividy tavoahangy na volinika ray isan'andro mila mamokatra 20 millions tavoahangy le rangaha io apio izy ampiakarany famokarany akatra 20 millions fa aza manafatra cristalline tsony torak'izay koa ny savony ny savonnerie tropicale mila pina ampiakary ny famokarany zao tsy afaka mampakatra satria nahoana misy ireo faninanana tsy miady zay hoe manao dampine na avany velany sinoga mampitra savony eto na vantaperte tsy mampaninina azy efa za ina moa rambirambony sombotsombony tsy lafiny tany Sina no amidiny eto dia mila ampina zany ny savonnerie tropicale orinasa malagasy manao savony amokatra savony mety mahavita ny malagasy 520 tapitrisa savony be dia be zany mety tsy vitan'ny savonnerie tropicale rehetra fa mety mila manampy malagasy afaka koa tsika anao savony zay zao ny yaourt raha afaka mihinana yaourt roa isan'andro malagasy tsirairay manome zay 40 millions pot de yaourt isan'andro raha atao ray volana ampitombona 30 1 milliard 200 millions pot de yaourt isam-bolana ny ilainy eto na tico folo raha tsy mahavita an'izany mila ampina ny tico na mila manampy malagasy hafa anao yaourt koa amokatra yaourt rehefa manana fahefa mividy ny malagasy afahany mividy an'le entana dia rehefa avy eo mila ampina ny famorenana orinasa amin'ny sehatra rehetra
efa nazaiko to ny yaourt vaovao ny fanamboarana ny trano fanamboarana tsy miresaka trano vaovao koa ry fa simba amin'ny trano raha manana fahefa mividy ny malagasy afaka samy manamboatra ny simba amin'ny trano ny tsirairay tsy ampy maçon tsy ampy électricien tsy ampy plombier mila manofantsika olona amanetsiny ampiasa anao fampiasana de rehefa ny karamandreo misy dikany mihodina Madagasikara eo koa ny sehatra rehetra mahakasika ny ohatra ny tourisme inona mampitabataba-tsika ny any Frantsa nge mitabataba fa mitabataba sasany tsy mbola misy ny famovozana avy any velany fa izy nge manana ny frantsay afaka manaovana asa ao Frantsa tsika malagasy tsy manana mbola anaovana vacances eto Madagasikara de mikakaiky ny tourisme ny amreo zavatra andresahako rehetrarehetra eo tsy maintsy ny mpanjifa anatiny aloha no manamafy ny orinasa anatiny amin'ny fanjifana de ny ambombava no amidy any velany ohatra koa ny tourisme ny malagasy aloha manao vacances eto Madagasikara be de be zao mbola tsy nahita ny tsingy any atsimo io tena zao tsy nahita afaka koa nge mba te andeha hijery anao tourisme Madagasikara fa rehefa malagasy afaka mamelona ny secteur touristique eto Madagasikara ambombava no medy any velany zany hoe ny ambombava sisa zany le touriste avy any velany no tonga eto mandeha manjifa ny ambombava le tsy lafin'ny touriste am'izay fotoan'izay reo opérateur malagasy reo afaka miteny tonga ny touriste avy any velany tsara tsy tonga izy ny client eto Madagasikara efa mavita mamelona azy miverina ny amin'ny fanafoanana ny midy foana tsika fiverenana ny vola tsy miovaova dia miverina ny fampiakarana ny sandam-bola fa le vola tsika tsy misy dikany intsony za mbola nahita an'izany hoe ny vary ny elalela-bidy ny vary mandeha amin'ny ray milanja nge ary arenina ny vary gasy ary arenina sy ray milanja amin'ny makolioka ary arenina sy vetsikorobo ny vary toka tahaka zao mandeha amin'ny ray milanja zany ny vidiny vary mbola ny ainako zany mbola vary nohaniko zany zao izany vidim-bary zay natao koa zay hoe raha vao tsy mivery resaka rafitra io ny rafitra ny fanjakana no mametraka azy zany hoe ny rafitra ny fanjakana no mampahatra atsika averiko foana ny rafitra napetraka ny fanjakana na tonga amin'ny volantsika ny enjera ny ohatra ny 9,900 na 6,000% fa rehefa tsy io novana tsy resaka olona io ary za de miteny aminareo vahoaka zay mieno tsy amin'ny Jean-Jacques Ratsetsan tokony enonareo fa ny zavatra efitra etiko ka rehefa mety aminareo ny efitra etiko le efitra mitoananareo fa tsy Jean-Jacques Ratsetsan satria zay foana mavoatsika eto olona nyjerena efa itzao fa hoetin'le olona ny akady mbola mandeha de zao tsika efa ny akady daholo de samy mizaka an'le izy arano fa ovao ny fomba fisainana ovao le izy mba afahatsika mivoatra am'izay hiala am'izao fahantrana efa tena tsy tatinareo zao ny tena iayan'ny olona mantsy Andriamato filoha dia ny hoe satria ny anao mantsy zany mifototra amin'ilay fanafoanana amin'ny midy ny vahaolana arosonao efa narosonao ary mbola arosonao ary mety mbola ho arosonao ihany fa ny olana sy mampiahay dia ny hoe ny fanafoanana ny midy mety hitarika fiakarana vidim-piainana ngeza be eto Madagasikara satria isika amorona vola isika nefa nafatra entana avy any ivelany tsy maintsy maro ny entana mety ilaitsika mety hitarika ny fiakarany vidin'ny fiainana zay ny vahaolana mety ny vahaolana efa naroson'ny paiteokarena sasany ihany koa dia hoe tsy tokony hoe ilay fanondranana entana no ataontsika betsaka mba hampahazo aina ny vola malagasy manahoana ny fanazavana entinao zany manodidina an'izay hoe ayay maro samihafa zay yayay nge be de be fa veriko indray aloha voalohany zavatra rafitra efa nenana teto io zany hoe tsy vaovao marina fa satria mipepenina ankehitriny afarany vanovelany zavatra tokony jerena zany hoe raha miakatra raha midina amin'ny ampahefa mividy ny PPN inona zavatra hitranga le olona afaka mihinambary le olona am'izao fotoana zao mihinambary indray mandeha isan'andro lasa mihinambary intelo isan'andro le tsy ny sy ny sisa zany hoe maly izy tsy afaka mividy menaka 1 litre lasa afaka hividy menaka 1 litre marina amin'ny voalohany zany isy fiakaran'ny fanafarana fa fanafarana entana PPN fotsiny no isy satria le olona mbola tsy afaka hividy tomobile mbola tsy afaka hividy télévision tsy tonga de any ngely izy le olona mbola voaty amin'ny nataontsika hoe besoin primaire ny misy azy eo izy vao anomboka afaka hitsabo tena fa niany ameranako ny fantany de zao raha ilaina raha hoe zany amelomana amin'ny malagasy ny fanafarana PPN satria tsika tsy afaka mamokatra de zavatra ratsy ve zany tsy maintsy atao zany
satria tsy maintsy avelomina reo malagasy reo fa ny azo tsy maintsy manaraka mo zavatra atao miaraka amin'izay efa nitenen'ny filoham-pirenena zay zavatra tsara izy hoe vokaritsika atao toerana daholo izy ny zavatra ilain'ny malagasy andavanandro zany hoe ny pepena zany ao anatin'izay zavatra kianiko amin'izay tenen'ny filoham-pirenena zay fotsiny de ity tsy resaka bamangoka io no azahoantsika autosuffisance alimentaire ny atao hoe fahaleovan-tena ara-tsakafo na autosuffisance alimentaire amiko dia ny fianakaviana iray no mahaloa-tena afaka mamelona ny ankonany ray sy renim-pianakaviana mananasa mahavelona ahafahan'ny tsapo-tena mandefa ny ankizy mianatra de misy ambombava anaovan'ny vakansa andehanan'ny restaurant sy ny sisa de izay de miodina ny toe-karena de izay de mety fa raha ohatra ianao ataonao ohatra ny bamangoky daholo le hoe autosuffisance alimentaire kanefa le olona tsy afaka hividy an'le vokatra ho ataonao zaraina fotsiny ve io raha zay de mety manaovanareo bamangoky manaovany zao rehetrarehetra zao zarao fotsiny amin'ny vahoaka malagasy de mety fa raha anao an'izay nareo de iteninareo mihefitrareo ho amidy malagasy teo ngiasa dino nisy le tosika fanampiana de nisy le hoe tsena mora fa be deaibe le olona voatapitra le fanampiana tsena mora be deaibe ny tsy mividy satria nahoana vola ividianana raha tsy misy any fipetraka le izy vola ividianana azy raha tsy misy ka zay nataoko izy hoe ahoana raha ny vahaolana azahoantsika devise ividianantsika ny zavatra tsy misy eto Madagasikara amboalohany de hoy za hoe io de miverina any amin'le hoe ny arena ambanin'ny tany io arena ambanin'ny tany io kosa de kianiko fomba fitatana anazy fa io de nampidi-dozantsika io ny zavatra mahamaika raha atao lahara-pahamenana tsy ny fanaovana code minier vaovao tompoko fa fametrahana fepetra hitatanana ny arena ambanin'ny tany ray fotsiny ny kit Madagascar minéral sana ny QMM efa 20 taona amin'ity taona ity izy no mitrandraka ilmenita eto amintsika rehefa nitsangana ny orinasa tany amboalohany 20 isanjatony ny malagasy 20 isanjatony QMM mba fantatrao moa fa nisy réserve mitentina 70 millions de tonnes ary 60% io na 90 isanjatony io dioxyde de titane de ahoana moa ianao manana réserve 70 millions de tonnes ilmenita 20 isanjatony fotsiny ny anjaranao amin'le orinasa misy tsy mety zay Andriamatoa Jean-Éric Coutarsoufle lohan'ny HCC ankehitriny tamin'izany izy namorona ny CFAFI ny teny tamin'izany hoe misy izy ny atao hoe dol de amafisiko hoe misy koa ny fifanarana ny contrat léonin zany fitsarana eran'izao tontolo zao tonga dia azo averina ny contrat natao tamin'ny QMM fa ny tena loza amin'io nge de zao am'izao fotoana zao ny QMM mbola nitaky izy tamin'ny 2015 2016 2017 augmentation de capital na fampitombona ny participation antsika amin'le orinasa de rehefa mitovan'ireo mangataka izy ankehitriny 92 millions de dollars ny oetiny filoham-pirenena anampiana ny mpandraraha eto amintsika 40 millions de dollars tsy izy dikany 92 millions de dollars zavatra mitranga zany de zao sady efa nomena azy fotsiny ny ilmenita no mbola mangataka 92 millions de dollars amintsika izy tsy misy dividende nge orinasa oatra am'zay io perte zany hoe rehefa mitena hoe apetraka le rafitra vaovao de anisan'le rafitra vaovao tokony apetraka eto amin'ny fitantanana ny arena ambany tany voalohany raha misy te hiasa miaraka amintsika ka isasaka 10 isanjatony asaina vidininy 10 isanjatony ny akora na ny réserve misy eto Madagasikara tokony vidin'ny QMM zany ny 35 millions de tonnes ilmenita tany amboalohany de rehefa miteny hoe mila investissement tsika le vola azontsika amin'le namarotana an'le matière première iny ihany nafahantsika mandoa ny participation antsika raha izay rehefa mividy an'io izy dia tompony atsasany tsika tompony atsasany dia ny fepetra faharoa tsy misy akora mahazo mivoaka tsony eto Madagasikara azo mafisina atao anatin'ny lalam-pandro ena an'izay satria
io akora io zareo ihany no manao ny vidiny de ataony ambany be de aveo lazainy fa maty antoka le orinasa fa raha ohatra ka produit fini no nivoaka teto nizaraina 50% 50% ny tombontsoa natao an'izay daholy ny QMM ny Sherita Ambatovy ny Soalala efa itsika ngamba mampindrana vola ny FMI sy ny banque mondiale efa nandroso Madagasikara vita daholo ny sekoly vita daholo ny hôpitaly tsy misy zavatra tsy vita teto Madagasikara fa tsy zay no nitranga fa zao tsika sady mena fotsiny le akora no mbola tsika ndray mamme vola azy zany hoe tsika mamme vola azy amoany an'le akora zany misy zay natoko hoe contrat léonin zany contrat tsy fifanarana tsy mifandanja de tonga de azo dénoncena tsisy olana fa olana ndray bava fa olana rosinao ary magasika an'izay satria zava-doza zany mety aterak'izay fifanarahana tsy maome tombony kory ho an'ny vahoaka zay de zoy za hoe ny vaolana ny arem-pirenena manomboka androany rehefa misy te hiaraka hiasa amitsika ohatran'izany zao raha misy areno anatin'ny Île Zeparsa afaka miasa miaraka amin'ny frantsay tsika nge tsy olana zany za amiko aloha tsy olana fa raha ohatra te hisasaka izy vidina aloha ny san'le réserve de tombanany io de mbola azo tombanany io any arina vidiny ny atsasany de miara mandoa vola am'izay anaovana ny fandaniana hitrandrahana azy fa tonga de tenenana mialoha tsy akora no mivoaka ao fa produit fini de am'izay fotoan'izay tsika mahazo vola be ahafahana mampandroso any Madagasikara fa raha vao tsy zay no atao de eto foana tsika iodikodina fa raha tiatsika iodina ny toe-karena tsy misy afa-tsy ny fampiakarana ny sandam-bola azahoan'ny malagasy fa efa mividy ahafahany manjifa fanjifanao anatiny mampiodina toe-karena resaka be daholo hoe famokarana de ho alefa any ivelany efa zay nge natao hatramin'izao mamokatra tsika de alefa any ivelany kafe alefa any ivelany vanille mandeha sa tsy mandeha tsy mandeha de zay nataoko zay mila resaka rafitra io mitodika any amin'ny fitondrana ako io le résolution io mbola azonareo raisiny io hoateriko eny amin'ny antenimera-pireneny ty de hita eo zay anaovany azy fa tsy olana za manao ny asako za nge tsy mampaninina raha ohatra hoe ataony filoha Andra Joel ty raha ataony Andra Joel ty androany foanany medy akariny zato ny sandam-bola menany amin'ny apahefa ny vidim-piainana iza mahazo ny tombontsoa ngazany Jacques Ratsetsan tonga de izy lasa mambahoaka tsy problema amiko satria nahoana tsy ho anano anao vahoaka anio fa ho an'ny vahoaka nyange atolotra za tsy mpanao politika ohatra mpanao politika eto Madagasikara abesaka ny efa voalaza ny otra so efa ny otra kelany keo ny fotoanantsika mangasitraka fiainanao Andriamatoa Filoha namaly ny fanasanay tamin'ity anio ity de misaotra ny TNTV nanasa dia misaotra ny malagasy rehetrarehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany de mankasitraka atsika rehetra isa tokantrano nanaraka hatramin'ny farany an'izao fandarana izao ho amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika mandrapitafa mandrapiresaka tombolasy tombo vavy